eo amin'ny taranja hazakazaka bisikileta kosa dia hiatrika ilay fananana fiodinana ny Madagasikara indray zareo ao amin'ny fédération. Andiany fasivy no tanterana amin'ity faraparany taona ity amin'ny fahatelon'ny volana desambra moa rahampitso izany dia efa manomboka ny fiomankomanana rehetra saingy amin'ny fahaeniny volana desambra kosa no anaingy any Anosy Be ireo mpifanina rehetra. Ny teloko hatramin'ny 9 desambra izao no tanterahana manerana ny tanàna maromaro eto amin'ny Nosy ny andiany fasivy amin'ny fifananana hazakazaka bisikilety mihodina ny Madagasikara na ny Tour de Mada. Ny 9 desambra no naovana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ao amin'ny tanàna Anosy Be raha natokana antanterahana ny fiondrana ny mpifanina kosa ireo 3 andro mialoha izay. Samy anana solotena toy ny mahazatra amin'izany sy ny ekipa malagasy manana ekipa 10, i Mayotte manana ekipa 2, iray ny any La Réunion, iray ihany koa ny any Nosy Maurice ary iray ny avy any Frantsa. Mampiavaka ny fasivy ity kosa ny fahatongavan'ny ekipa belge ifaninana. Tsy ahivina fa ny malagasy hatrany no nandrobaka ny lalana voalohany tamin'ity Tour de Maïda ity nandritra ny andiany teo aloha. Efa manoma tena fatratra araka izany ny ekipa malagasy mba hitazomana izay anara-boninahitra izay raha araka nambaran'ny filohan'ny fédération na Rela Jean-Claude. Rahantsika mahalala moa izany fa mitohy foana moa izany ity Tour de Madagascar ity matoa tonga amin'izao 9e édition izao. Ny zavatra mampiavaka ny 9e édition zany dia tsara fantatsika fa mihabetsaka moa izany ireo ekipa vahiny mandeha anjara. Dikan'izay zany efa miparitaka zany le izy ka amin'ity indray mitoraka ity zany dia hisy ekipa belge zany ho tonga handeha anjara hanamafy an'ireo ekipa frantsay, ekipa La Réunion, Mayotte izay efa nandeha anjara foana moa zany depuis zay. Izay angamba no tena hoe zavatra misongadina zany zava-baovao be ary mahafinaritra satria ahitantsika indray hoe aiza indray le ao ny fandehazana ekipa vaovao zany par rapport amin'ny ekipa ny taloha sy ny ekipa tsika malagasy. Ny fanomanana moa efa nisy tokoa ny fanomanana satria zahay zao vao tamin'ny alahady to sabotsy alahady to zany dia vao nahavita ny trophée des As. Talohan'io moa zany fa nisy ny championnat de Madagascar ary talohan'izay koa fa nisy ny championnat régional. Bon, ny course tsefatsefany moa dia efa niomana foana zany mpiazakazaka ary mahafaritiko eto zany fa i trophée des As tamin'ny sabotsy lahady io zany no namaritanay zany ireo sélectionné handray anjara amin'ny Tour de Madagascar. Zany hoe tsy ny coureur rehetrarehetra koa nandray anjara fa izay nahazo laharana 48 voalohany izay zany no nandray anjara ka ataoko ngamba fa efa voasongadina ireo mpiazakazaka ireo fa hanao ny any Suisse tokoa zany amin'ny fandraisana anjara amin'ity 9e tour ity. Raha ho an'ny sehatra ny fikarakarana indray dia milaza efa ho vonona avokoa ireo mpanohana rehetra izay miara-miasa amin'ity fédération ity hatramin'izay. Ireo orinasa-panohana ireo izay samy hanolotra fanamiana manokana ho an'ireo mpandresy isaky ny dingana toy ireny fahita amin'ny fifananana any ivelany ireny. Ny fiodinana ny farihana Nosy moa no hamaranana ny 773 kilometatra ifananana ny alahady 9 desambra. Ho fantatra amin'izay ihany koa ny tompon-daka Andimby any Emile Randrianantenaina.